Noho ny folontsika mandreta heta mitady azy dia tsy mba misy natao mibanga na dia iray akory azy ny zavatra rehetra fa zavatra rehetra fa iny fa na dia izay efa nomanina teo arany dia milasa mbola mihoatra izany hoe maneho feno mandrakariva ny tompo ary maneho an'izay hery izay dia aritsika hiaino izao hira anankiray izao mialohan'ny vavaka famaranana dia avy eo tsika miditra amin'ny famaranana ny fotoana mahery Jesosy tena mahery tokoa izy dao ary hiainotsika izay hery
Aleluia, mahery Jesosy, mahery ny Andriamantsika. Ary mino fa tsapanao amin'ny fiainanao zany herin'Andriamanitra zany ary Andriamanitra velona Andriamantsika afaka hitokiana, afaka hitarainana mamonjy amin'ny andro fahoriana izy. Lesika isaotra azy tamin'ny alalan'izay fotoana ny rahantsika teto izay satria dia tanteraka soamasara misy ny sakasakana na dia mikasa aza dia ho sisatana hoe anakorotana antsika teto dia tanteraka foana ny sitrapon'Andriamanitra. Dia mbetsika hibavaka hamarana izao fotoana izao ihany koa dia sokafo ny mikronao ho an'izay afaka manokatra mikro ito mbavaka ny akonana ny rahavavy ny manodidina dia apetraka tompo ny fiainantsika nakalanao sy fahavelomanao ary ny hatsaranao zany. Ka izany mbola isaorana ianao Jesosy malalo. Isaotranao zahay Tompo tamin'ny fahataterahan'ny fotoananay teto satria dia nanatrika teto ianao ary niasa teto ianao Jesosy. Tsy niasa maina izahay ary tsy niasa irery fa niaraka taminao. Ny fanahinao no nampiasanay ary nanatrika anay feno ka nahatateraka izao fotoana izao. Izay rehetra nambaranay Jesosy dia sandatra ihany aminao zany ary aoka Tompo malalo mba tena hoe hoanitra kasitrana ho aminao Jesosy. Isanatolotsay fa tamin'ny fonay na ny loranay izay kely naloka ny vavanay teto Andriamanitra ifizerana sy fankalazana anao dia avy amin'ny fonay no nasandatra makany aminao aokenao akasika ary homanitofona ny fiderana anao ny vavaka izay nasandratray ifanomezam-boninahitra anao dia ho anao iresyany zany Tompo Andriamanitra. Izao ary sy fotoana izao Jesosy angataka indrindra izahay ny fitantananao ny fandraisanao an-tanana ny akohonanay tsiraray avy ny rahavavy tsiraray avy atao anatin'ny groupe fiomanana ho any an-danitra Tompo dia miherinao ary tatrano mandrakariva ny fanan'izy ireo ampahatsiarova Jesosy fa tsy varivarena na toritory fa hatsiaro mandrakariva ny anaranao fa ianao dia Andriamanitra velona ianao Tompo malalo ary miahina izay rehetra mitady sy mangetahetanao ianao mandray ny fiainanay eo an-tananao mandrakariva ary miaro manenay fahasalamana ary izao rehetra ary tompiananay Tompo dia eo an-tananao avokoa ka ianao Jesosy malalo hiaro ny akohonanay amin'ny zanany rehetra Jesosy amin'izay rehetra fiasanay na amin'izay rehetra volavolasainay tanterahanay Tompo dia aoka eo ambanin'ny fitarianao zany ary tsy misy ninonina ataonay afa-tsy amin'ny anaranao rehetra ihany Tompo malalo mbola maro ny lala izay diavinay fantatray na nivoaka ny raha pito tsy fantatray na dia iray minitra orian'izao fotoana izao aza miseho fiainanay ianao kosa dia efa manana salavina sy fandaharana etra napetraka eo aminay tsiraray avy Tompo lalana zay todiavinay ny diavina sesiny fa ianao Jesosy mianteherinay sy antenay nay ary hanatsinanay lehibe ataonay ry maso Jesosy malalo iara-tananay mba tsy ho resy na ho lavany an-tanana satria napetraka ao amin'izao tontolo izao tahakany amboadia tahakany ondry izay vovoana amboadia Jesosy malalo dia maro ny fahavalonay maro Tompo izay rehetra fandapandika izay lalovanay anao amin'ny fiainanay andavanandro ao amin'ny asanay na ao amin'ny manodidina anay Tompo maro ny fahavalo izay mirangorango te handavo fananay Jesosy kanisy izay manana anao aoka ianao no velona mandrakariva ao anatinay ary tazoninay mandrakariva ao am-ponay ianao Tompo ianao Jesosy tantananay iny an-tanandavanay satria zay tsy ho resy zay satria manana anao fa ianao no fanapandresanay tamin'ny zavatra rehetra ary mbola hampandresanay ihany koa Tompo malalo manao na inona zay misaraka aminao ary ianao Tompo aoka irekiavanay ianao vola ho avy Jesosy dia fapetraka ipelatanao sahay ianao handamina izay aleanay ianao Tompo na hanoro lalana anay ianao Jesosy na hanintsainanay tsiraray avy ary indrindra hampitoetra mandrakariva fanahy fitiavana fitiavana fantotonao izay
hanmena mandrakariva ny fanahy magetaheta isanandro dia foy ianao amin'ny sitraponao rehetra izay ankoasainay hitoetra sy ionina mandrakariva amin'ny rehetra anananay Jesosy ka tsy haniry izay rehetra hoe zavatra tsy mahasoa mandalo amin'izao tany fandalovana izao zahay Andriamanitra fa ianao rery ihany dia ampy ho anay ianay metokenay ary ny fahasoavanao dia ampy hivelomanay mandrakizay Andriamanitra mahery anao ary mitantana izay rehetra manakina ny fony aminao manatenanao zay mbany elatrao ny fialofana isanandro mba tsy handa ny teninao zahay Jesosy ary tsy hivaona amin'ny sitraponao izay rehetra ataonay Tompo fa anaraka izay rehetra efa nandehanao anay zahay tsiraray ary haleluya mankasitraka anao Jesosy amin'ny fotoana izay tanterahanay teto anio fa ny voninahitra dia ho anao rery ihany misaotra Tompo malalo amen. Hitantsika ao amin'ny Isaia toko 40 dia vakisika manomboka amin'ny 19 ka hatramin'ny 20 dia raiso ny tsodrano tonona amin'ny anaran'ny Tompo ho anao. Haleluya. Ny fataoriana sy hore eo amin'ny taninao intsony na ny fandravana sy ny fandringanana ao anatin'ny faritaninao. Ny mandanao dia hataonao hoe famonjena ary ny vavahadinao hataonao hoe fiderana. Sy ny masoandro intsony no fanazavananao noho ny andro ary sy ny fangarangaran'ny volana no hanazavanao fa Jehova no fanazavananao mandrakizay ary Andriamanitrao no hovoninatrao. Haleluya. Tsy hilentika intsony ny masoandronao ary sy ny volana ary ny volana tsy hisoka fa Jehova no fanazavananao mandrakizay ary ho tapitra ny andro falahelovana. Haleluya. Zany rehetrarehetra zany dia tanterahan'ny Tompo aminao tsy hisy intsony ny alahelo mitomany ary Jehova no fahazavana ao amin'ny androm-piainanao mandrakizay dia voninahitra ho an'i Jesosy rehetra ihany dia atsika hiaina ny tehira anankiray ity fa maranana ny fotoana aorian'izay dia atolotra ho an'izay rehetra manana ambara ny mikro fa tapitra hatreo ny fotoana koa dia misaotra anao naharitra ny aina hatramin'ny farany ny fotoana izay niarahantsika teto mba ho ary ho nitsika ny hira. Quand tu me dis allez viens, prends ma main. Allons dans la maison du Seigneur, dans la maison du Seigneur. Oh, car le Seigneur est au rendez-vous. Oui, le Seigneur est au milieu de nous. Emmanuel dans son amour immense, entrons dans sa présence, faisons sa connaissance, chantons ses louanges avec tous les anges pour le célébrer. Faya, oh, Faya Maitana. Faya, oh, Faya Maitana. Faya, oh, Faya Maitana.
toute ma famille. Tous mes amis sont réunis dans la maison du Seigneur, dans la maison du Seigneur. Oh, ensemble, nous prions notre Père. Ensemble, recevons sa lumière. Unis autour de son nom pour recevoir ses dons, toutes ses bénédictions. J'ouvre grand mon cœur, j'accueille le Seigneur. C'est le bonheur. Faliam, faliam,